Ry havana malala ao amin'ny Tompo, hanapaka ao am-pontsika anie ny fiadanan'i Kristy. Amen. Misaotra anao izay Ray ô fa tonga indray ity ny fotoana izay ama anomezanao anay ny sakafom-panahy, dia ny sakafo sahaza anay amin'ity andro ity. Dia ampangino ny feo rehetra izay tsy avy aminao ahy, fa ny teninao anie hanova ny fiainanay sy hampandeha anay amin'ny fahamarinana. Dia mino ny teninao mandrakariva izay aho, i Jesoa teny tonga nofo. Amen. Ny Mpanjaka voalohany toko fahefana ambin'ny folo a, andininy faha-21 ka hatramin'ny fahatelo 31 a, no anjara mofonaina ho antsika. Mpanjaka voalohany a, toko faha-14 andininy faha-21 ka hatramin'ny faha-31 amin'ny anaran'i Jesoa. Ary Rehoboama zanak'i Solomona no nanjaka tamin'i Joda, ary rehefa 11 taona Rehoboama fony izy vao nanjaka, ary 17 taona no nanjakany tany Jerosalema, tanàna nofidin'i Jehovah tamin'ny firenen'i Isiraely rehetra hametrahany ny anarany. Ary ny anaran-dreniny dia Nama Amonita. Ary ny Joda nanao izay ratsy eo imason'i Jehovah, ka nampahasaro-piaro azy tamin'ny fahotana izay nataony mihoatra noho izay rehetra nataon'ny razany. Fa izy koa nanao fitoerana avo ho azy sy tsangambato sampy ary Aseraha tena tampon'ny tendrombohitra avo rehetra sy tena ambanin'ny hazo maitso rehetra. Ary nisy olona nanolo-tena nijangajanga ho fanompoana ny sampy teo amin'ny tany, ary nanaraka ny fahavetavetana rehetra fanaon'ny firenena izay noranin'i Jehovah teo anoloan'ny zanak'Isiraely izy. Ary tamin'ny taona fahadimy nanjakan'i-Rehoboama mpanjaka, dia niakatra Sisaka mpanjakan'i Egypta hamela an'i Jerosalema, fa nobaboiny ny rafitry ny tranon'i Jehovah sy ny rafitry ny tranon'ny mpanjaka, fa lasany avokoa, ary nobaboiny koa ny ampinga volamena rehetra nataon'i Solomona. Ary Rehoboama mpanjaka nanao ampinga varahana ho solon'ireny ka nanolotra azy teo an-tanan'ny lehiben'ny mpiambina, izay niambina ny varavaran'ny tranon'ny mpanjaka. Ary na oviana na oviana no nidiran'ny mpanjaka tao amin'ny tranon'i Jehovah, dia nentin'ny mpiambina ireo ka naverina tao an-trano fiambenana indray. Ary ny tantaran-dRehoboama sisa mbamin'izay rehetra nataony Tsy voasoratra ao amin'ny bokin'ny tantaran'ny mpanjakan'i Joda va izany? Ary niady mandrakariva i Abrama sy Jeroboama, ary Roboama lasa nodimandry any amin'ny razany, dia nalevina tao amin'ny razany tao an-tanànan'i Davida, ary ny anaran-dreniny dia Nama Amonita, ary Abia zanany no nanjaka nandimby azy. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao fahamarinana. Amen. Eto amin'ity lahatsoratra masina ity aho dia nanao izay ratsy teo imason'i Jehovah ny firenen'i Israely. Hitantsika indrindra izany ery amin'ny andininy faha-22. Ny firenen'i Joda dia nanao izay ratsy eo imason'i Jehovah ka nampasaro-piaro azy tamin'ny fahotana izay nataony mihoatra noho izay rehetra nataon'ny razany. Vokany, dia naniraka an'i Sisaka mpanjakan'i Egypta Andriamanitra nanafay, namabo ny fananan'ny firenen'i Joda hatramin'ireo fanaka sarobidy tao amin'ny tranon'i Jehovah. Voababo tahaka izany koa ny ampinga volamena rehetra nataon'i Solomona. Izany ry havana ny vokatry ny fialana amin'ny fahamarinana, fialana amin'ny tenin'Andriamanitra, tsy fankatoavana ny tenin'Andriamanitra fa fandehanana manompo andriamani-kafa. Andriamanitra saro-piaro, Andriamanitry ny firenena Israely, Andriamanitra tsy azo vazivaziana. Vokany, naniraka ny mpanjakan'i Egypta izy hamabo ny rakitry ny tranon'i Jehovah, ny rakitry ny tranon'ny mpanjaka, raha adika amin'ny teny hafa, ny rakitra dia hoe trésor, zavatra sarobidy teo anivon'ny tempoly, teo anivon'ny ankohonan'ny taranak'i mpanjaka Solomona. Lasa avokoa. Izany ry havana no vokatry ny fialanao amin'ny tenin'Andriamanitra. Miala aminao ny fahatsarana sy ny harem-behivavy fa inona no miditra ao aminao? Faharatsiana sy fahafatesana. Koa amin'ity androany ity, andro fandinin-tena izao. Mampandini-tena ny zavatra iainako sy iainanao. Mifadiranovana isika, miha mahantra isika. Andao tsika hiverina ao amin'i Jehovah. Jesoa ary efa niteny mihitsy hoe tonga nahantra Izy mba hampanankarena antsika amin'ny inona? Amin'ny fahasoavany. Ka andao tsika hanantona an'i Jesoa. Izay manantona Azy tsy mba lavo mihitsy. Jehovah Andriamanitra koa efa niteny hoe avia ary fandahatra isika na dia tahaky ny jaka aza ny fahotanareo dia ho fotsy tahaka ny oram-panala, na dia mangatrakatraka tahaka ny sily dia tahaka ny voninahitro fotsy. Volonondry fotsy. Koa raha miverina ianao, dia raisiko indray koa miverena amin'ny fahamarinan'ny tenin'Andriamanitra sy fankatoavan'ny tenin'Andriamanitra satria Jesoa tsy avy hiantso ny marina Izy fa mpanota tahaka antsika anao sy izao no antsoiny hiverina aminy ary hodioviny sy ataony olona araka ny sitrapony. Dia ho izany tokoa anie izaho sy ianao ary ny firenen'ny Malagasy. Amen. Dera sy misaotra anao izay Ray o fa tsy avelanao aho ho fadiranovana izay. Tsy avelanao hanjaka amin'ny faharatsiana izay fa vitanao ny mampamerina anay indray ao aminao aho fa ka na iza moa izay fa anao manana ny teny fiainana mandrakizay. Dia ampivereno aminao ny fonay torotoro sy mangorokoroka Tompo o. Fa ny fo torotoro sy mangorokoroka tsy mba ataonao tsinontsinona. Dia raiso Tompo o ny fonanay a. Raiso ny fanoloran-tenanay a. Tononina amin'ny anaran'i Jesoa izany vavaka izany manao hoe, Rainay izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omena anio ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay nota taminay. Aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, noho ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Avo Indrindra amintsika anie izao tsodrano tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao a. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany. Mitaha anareo anie ny Tompo ka miaro anareo. Mampamirapiratra ny taviny aminareo anie ny Tompo ka mamindra fo aminareo. Manandratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka manome anareo fiadanana. Matoky izay miantso anareo aho sady Izy ihany nanofy izany. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.